Ka ino zay tena ovaraha ty amiko eto? Anovarako ty aminao eto, havily aminao. Ka lafa tsy hivily iha, hiharo tsika roalahy. Tsy raha bisikileta halatry ka atahoranao miala ho zay. Iha tsy nanono prix, donc omeko 50 000 avao e. Oh! Zao koa tsy raha sahira. Fa tsy Fidiranao lasa fananako hisy. namdiako azy. Zao bakao jala ty. Tsisy atahora toy izay. Salama ramose. Zaho polisy nandao mandeha mpamaraky toy. Aboa bakao bisikileta halatsy navilina aminao. Malaky. Halako chef. Nareo fikaloanareo raha halatsy io. Tena vola hahazo hoe halatsy. Ty aza atao tonga ampianary tsy hianatsy vaza tsy tojiky la kilasy soa. Misy taratasy fa bisikileta ty nivilinao. Ah, tsy misy. Anao bisikileta ty ndao manaraka ahy. Eka chef. Ha, pa hoe vrai alikono. Ino? Anafarako renfort, ay tena anafara renfort sa Ah, angao anavao chef, angao ana, angao anavao tsambo. Tsy anao fa tena mivily raha halatsy mila mahatanty zaranao tsy migadra miaraka aminy. Ha? Ndao mety. Voalohany sady farany na manaraka ahy. Oh, nilisa afaka militility aloha any. Salama tompoko. Salama ko lity. Zaho mandeha raha mety amin'ny orinasanao toy. Vasa manao akory? Baribezy toy, bonne occasion. Occasion France zany. Oh, menta ko lity. Ah, 500 000. Oh. Mare zao. Ka mare koa moa la velomy. Tsy raha fahatany iny. Tsy halatsy koa toy lity. Aia koa, tsy raha halatsy zao. Ameko anareo tsy fily toy. Ah, re tsy fily. Ka vasa. Ka anao ko lity. Ka atavora raha toy atavo 50 raha toy. Mana gegege koa. Aia, Aia koa lity io. Mba raha moramoranao Ah, ko frère fa occasion ko toy lity. Tataoko ny nafarako azy. Ta France. Ah, balatsao ko lity. Balatsao raha toy. Location avy mihitsy. Ka raha toy ko lity tsy halatsy io. Aia koa, faly anay mangalatsy zao. Ampoliao. Aia koa. La matoka anao lity. Andao fasy aminay zao. Tsy mora, tsy mora miaizigny ilany ray aman-dreny. Tsy managny anak'olo iaby fa mirenireny. Petrapetraka amin'olo tsisy mama hikolokolo. Isan'andro voatabataba tsy manakagny ilany baba. Mialy irery izy fa tsy verina de tsy misy mampahery. Mialy raiky fa tsy hita raiky mba. Otrino amiliana raha ty aminao? 500 000 ko lity. Otrino? 500 000. Mba hainao amizay hoe firy tao en prison ao io. Satria olo ty nangalatsy ny vily raha halatsy. Fa vilany mianara amin'ny lekolinao soa izy. Tsy ampy fianara mahavoanareo fa vilany mianara nareo amin'ny lekolinao ao. Farany tsy mahay raha maro. Ndao omeo azy raha ty, ndao rambeso raha ty. Tiananareo ampianarinao amin'ny lekolinao ao fa tsy anakanareo baba. Ndao mety. Ka jalako manao korokosy. Ino? Iha zany koa mangalatsy io. Zao koa ifokonolo. Omera jalanareo zay fa nareo calme tse. Tsy hainay koa zao jalanareo zay ro hainay. Ho antsika eto Toliara sy manodidina indrindra fa Andabizo, Sanfily, Mokombe Tanambao, Ankilimarovatsy, Anjanimena. Maro mare tanantsika ty ka tsy ho voatanisako aby fa misokatry ho antsika ny fisoratana anarana amin'ny lekolinao amin'ny cité Cemad Andabizo. Ingo rasta hanohy azy. Miala aho zay. Eka fa nampoko anay rasta zay mitohy zao ny fihenam-bidy 17% amin'ny droit iny. Misy la classe rehetra manomboka amin'ny TPS jusqu'à amin'ny terminale. Ka tongava nareo soratra anarana amin'ny lycée privé Lekolino cité Cemad Toliara. Lekolino toujours plus fort. Rentrée le 8 septembre 2025. Tsy zao ro mavandy folo betolo masina ny tanjona. Amen. Hitanjagnahary koa ny fijaliako. Efa tazako ambalimbalika ao fifaliako. Mandehana mahity baka mivilivily. Manaova ny mety koa latao vedety. Moraly ataova ambony mbo io aventiny avao ty rony. Ambelao ty malay harary fo. Fosafosan'olo ny aretako. Tsikotsiko ny aretako. Fanalambaraka ny aretako. Ny ezaky mba ho tafy.